Napoka ny bomba vita tanana tetsy Mahamasina ny maraina teo, isahotaka ny mpianatra sy ny mpandalo. Vehivavy lehibe voatondro mpamosavy tratra tetsy Ampanitokana, androany vao mangiran-dratsy. Nanorotsoritra ny tokony ho praiminisitra ny Repoblika fahaefatra Omer Berzika androany, izy izay efa manomboka mangoronentana hialy ny mahazo arivo. Any Ukraine, sahirana ny Europeanina amin'ny fitadiavam-baolana, tsy manaiky ny fiovam-pitatana ny Russia. Mankasitraka antsika rehetra misafidy hatrany ny televiziona Viva tonga soa ato anatin'izao fotoana ny famerenana ny fotoana ny fampahalalam-baovao izao no manasa antsika rehetra anaraka izany hatramin'ny farany na raha antsika ny vantana tao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao teo ny fanambarana nataon'ny filoha teo aloha Andry Rajoelina teny amin'ny Carleton Nanosy fanambarana izay nilazany ny tsy hany ekeny ny aloran'ny mamparazy ho eo amin'ny toeran'ny praiminisitra lehiben'ny gouvernement ity fanambarana ity ihany koa no nanamafisan'ny filohan'ny tetezamita teo aloha ny tsy akany izy ireo ny toeran'ny mpanohitra izany hoe tsy akany mampara ny toeran'ny mpanohitra amin'ity fitondrana ity ny mampara izay nampandany ny filoha amin'izao fotoana ny filoha Hery Rajaonarimampianina andeha raha antsika izay faneho-kevitra ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoelina izay nanapa-kevitra ho ihany Bureau National ny mampara fa ny tenako no atolotra praiminisitra hitatana ny gouvernement tany Repoblika fahaefatra. Ary araky ny demokrasia eran-tany dia ny filoha-pitarika ny antoko na ny vondrona politika izay manana ny maro anisa ao anatin'ny antenimiera no praiminisitra amin'ny fitondrana na fitatana na ny régime parlementaire izany na ny semi-parlementaire izay iainantsika ankehitriny. Eo anatrehany zany rehetrarehetra zany zavatra rehetra zany rehefa nandinika sy namakafaka ary nandalina ny tenako dia nanapa-kevitra fa tsy isana izany andraikitra maha-praiminisitra izany. Eo anatrehany zava-misy ankehitriny no nanapahako an'izay hevitra izay ary mino aho fa izay no fanapahakevitra feno fahendrena feno fandeferana zay efa natoko sy nijoroko adray katramizao. Koa fantatro fa malahelo ianareo nefa zao ny teneniko anareo aza malahelo fa ny lalao mbola ho ela. Koa eto dia manolotra ny fisaorana era-po era-tsaina ireo vahoaka manerana ny nosy ny fidy ireo solombavam-bahoaka ao anatin'ny vondrona mampara ny tenako. Misaotra ihany koa ireo solombavam-bahoaka sy ny Bureau National mampara izay nametraka ny fitokisana tanteraka indray tamin'ny tenako. Noho izany dia ambarako androany satria tsara ho fantatrareo fa rehefa mivory ny Bureau mampara dia à l'unanimité nilaza ny teny fa enao Andriamatoa Filoha no atao praiminisitra. Efa zay ny fanapahakevitra ny mampara ho maly ka ambarako eto androany fa mamela malalaka ny Bureau National mampara ny tenako isafidy ny olona izay tokony isahana izany andraikitra maha-praiminisitra izany. Voavararaka izany ny fanontaniana iray isan'ireo niteraka Elisabeth Atoato tsy nanaiky ny aloran'ny mamparazy eo amin'ny toeran'ny filoha eo amin'ny toeran'ny lehiben'ny gouvernement na ny praiminisitra ny filoha teo aloha Andry Rajoelina.
Tsy mbola ny ampelantanan'ny filohan'ny repoblika araka izany ny anaran'ny prime ministre hatramin'ny hariva teo tsy mbola nahazo taratasy ofisialy avy any avoloany ekipan'ny mapara anolorana io anarana io. Andro an'ariva nisy ny fihaonana teo amin'ny rotonta raha tokany maraina tamin'ny valora no fotoana nomena fa hanaovana izany araka ny fampitam-baovao avy amin'ny fiadidianan'ny repoblika teny antoerana Zoramiandrosoa sy Yves Chanel. Ny mpanolotsaina avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika sy ny solotenan'ireo vondrona mapara ireo no hita nanao fionana mangingina tetỳ amin'ny lapan'ny Iavoloha, fionana izay nanomboka tamin'ny 10 ora latsaka fefany teo ary tsy ny farana raha tsy tamin'ny 1 ora latsaka fahefany. Fionana adindray noentin'izy ireo nandiniana ny fomba hiara-miasa ao anatin'ity repoblika fahefatra ity, indrindra eo amin'izay fanolorana ny anaran'ny PM. Nanazava ny avy ao amin'ny HVM fa ny fandiniana ny fiara-miasa amin'izay fanolorana PM izay tsy midika ho fanaovana tsindry na koa fametrahana fepetra amin'ny mapara ny amin'izay mety ho anarana izay ho prime ministre ny repoblika fahefatra izay. Araka izany dia mbola tsy tontosa tamin'ity androany ity ny fanolorana ny anaran'ny ho prime ministre, mbola itoy ny dinika izay ny fanaovan'izy ireo androany, tsy mbola ho fantatra kosa araka izany ny fotoana anolorany mapara ny anaran'ny prime ministre. Ifampiresahana idinidinika ny ataoko hoe ahoana ny afahana mandroso amin'ity mikasika ny fanindriana ny prime ministre ity ary misy ihany koa ny hoe mety karazana mety fampanantonana amin'ny endrikendriky ny mety iaraha-miasa nga zay ka manazako anazy. Fomba fijery moa dia hoe aleo mihitsy raha reo tompon'andraikitra voalohany mba midinika sy mifanatona dia mandravina zavatra betsaka izay. Io nge zavatra logika be zany ny anome délai hoe 2 jours 3 jours 1 semaine io tsy maintsy mifampiresaka dia rehefa tena mifanaraka tsara dia mivoaka le izy. Izany hoe ny HVM be zany mametraka fepetra amin'ny mapara ho azy anarana ny olona ho prime ministre. Tsy mametraka fepetra le izy ho aza raisina foana satria ohatran'izay foana mampandiso le resaka hoe misy olona tenenina hoe mametraka fepetra na mametraka condition tsy hany mihitsy le izy. Tena resaka mazava be ny teneniny constitution namoaka ny aviany ny haute cour constitutionnelle amin'izay esprit izay, le esprit zany le hoe de concert irahan'ny président de république miaraka amin'ny parti majoritaire ao amin'ny assemblée nationale zay no hitondrana ny resaka fa tsisy hoe mametraka fepetra na mametraka imposé dini. Reny fanadihadiana reny moa araka ny nambara tamintsika teo dia mialohan'ny fanehoan-kevitra nataon'ny filohan'ny tetezamita teo aloha Andry Rajoelina izay rahantsika mivantana teto amin'ny Viva. Hoarahantsika ao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao hatrany ny fivoaran'ireny toetra ara politika ireny ho ajantsika aloha izy hatreto ato anatin'ity fotoanan'ny fampahalalam-baovao ity fa hiditra amin'ireo vaovao isan'ny tanany isan'ny mpanara-baovao tamin'ity androany kosa itsika ny refitra ny bomba tetsy amin'ny sekoly Sainte Famille Mahamasina tokony ho tamin'ny 7 ora maraina. Bomba vita tanana hitan'ny olon-tsotra ny avaka ity bomba ity raha mitata amin'ireo bomba maromaro hita teto Andrenivohitra tato ato nanapa-kevitra ny manampahaizana amin'ny 10 fa apoka ity bomba ity mba hialana amin'ny mety loza ho aterany. Iarisy Ariela no mpanao gazety ny Viva teny toerana. Fipohanana arahana ikika avy amin'ny mpianatra tao amin'ny Sainte Famille sy ny olona manodidina tamin'ny valora sasany teo eo. Ny lohan'iny fipohana iny ity ny tsarin'ilay bomba namboary tanana raha ny fanazavana ireo mpitandron'ny filaminana tety. Tamin'ny 9 ora maraina no nahitana azy voalohany. Ireo olona andeha hivarotra eto amin'ity toerana ity no nahita zavatra hafahafa ka nampilaza ny polisy eto Mahamasina ihany. Dia bomba dia tsy bomba zay zalahy dia nantena zany le zandarma mivoaka vato manao teny civil dia misy telefôna avy dia tsisy dia tsy bomba io zany io raha tsisy telefôna tsy mipoaka io dia nisy polisy nandalo indray dia nijerena dia misy baly eo amboniny zay vao nina tena bomba miaraka amin'le saravavy. Tahaka izao ny fitandronan'ny fandriampahalemana napetraka tao aorianan'io fotoana io. Bomba izay avy lavitra ny fanampoahana azy izay no nahatongan'ireo manam-pahaizana andray ny fepetra hanapoaka azy teo. Oviana kosa ary no nametrahana azy teto.
io dia tsy misy mbola afaka mamaly mivantana sy mazava. Azo lazaina fa toerana tena be mpandalo mety mamasina. Ivery ny mpitandron'ny filaminana sasantsasany fa efa omaly no nipetrahany io bomby io saingy omaly tamin'ny firy. Omaly izay tsenany mamasina. Akoatry ny tsena, vezivezen'ny zanam-bahoaka ihany koa ny eto no ireo toeram-pianarana maro ety amin'ny manodidina. Eo ihany koa ny fisian'ny kanjan'ny ben'ny mamasina mampivezivezy ireo tanora. Taorin'ny bomba hita teny Mahamasina iny dia nitondra fanazavana ny lehiben'ny CIRGN n'Antananarivo efa misokatra ny fanadihadiana mahakasika iny bomba teo akaikin'ny Sainte Famille Mahamasina iny amin'izao fotoana. Mahakasika ireo bomba hafa hita teto an-drenivohitra tato ato kosa dia efa misy ny olona iahiny raha ny fanazavana hatrany azo avy amin'ny CIRGN, fanazavana izay hoentin'ny colonel Florence Alakotomana. Ka tsy latsaky ny dimy angamba nanomboka tamin'ny faraparan'ny taona teo hatramin'izao nisy andreny ataontsika hoe lazaintsika hoe bombe artisanale reny dia efa tafiditra amintsika eto zany zao ny resaka ataontsika hoe terrorisme fampiroroana. Isy atao fitandrona filamina koa dia efa mandray ny fepetra zany. Ino moa ny fepetra ho atao? Efa misy reny fandefasana andiana mpitandro filaminana amin'ny toerana rehetrarehetra reny mba tsy isian'izay. Akoatran'izay dia efa mandeha ihany mandeha foana hatramin'izao ny fanadihadiana hoe aiza mara ny poirana ireny zavatra reny. Satria ny zavatra mitranga zao raha ny farany teo hoe eo amin'ny vavahadina sekoly. Zany hoe rehefa hiditra ny sekoly zany dia fomba ny mpianatra ny mitangorongorona fampitantara zavatra nitranga ao maly na mifampiresaka ny sujet rehefa isy fanadinana. Koa raha sanatria tamin'iny sy nikitiko io zavatra io dia ataontsika hoe loza matambo no hitantsika teo. Fanadihadiana tsy mitanila no tokony ampiarina ireo mpitandron'ny filaminana amin'ny raharaha bomba samihafa. Fanindrin'ny Prime Ministre Omer Berzik ary dia nanao antsoavo ny mpanao fanadihadiana izy mba hanamafy ny asan'izy ireo ahitana ny marina mahakasika ity raharaha ity. Mila samborona ny atidoha sy ny mpametraka ireny bomba ireny hoy izy fametrahana bomba etseroa izay fiantsiny no ny toedra ara-politika misy eto amintsika. Ndeha rahantsika ny fanehonkeviny. Mbola mifandraiky amin'ilay adilahy voalazako teo ihany io. Mifandraiky amin'ilay fananina anao savorivory hiteraka tsy fitoniana eto amin'ny firenena. Fiantsina ny ankamarony. Ireo mpikaman'ny gouvernementany fampiresapirenena iray manontolo no notolorana Mariboninahitra androany valo amin'ireo ministre. Prime ministre lefitra miampy ny prime ministre no nomenany Grand Croix de deuxième classe de l'ordre national malagasy. Ministre valo kosa nalahatra ho grand officier de l'ordre national malagasy ary folo nakarina ho commandeur de l'ordre national malagasy. Lanonana izay natao tetsy amin'ny lapany Mahazoarivo. Aoriana ireto dokavaritra vitsivitsy ireto dia ho isan'ireo vaovao arahantsika ny mahakasika ilay mpamosavy teny Ambatoroka sy ny maresaka mahakasika ny filaminana rehefa avy eo ary. Dia ahoana afaka hiavaka indray amin'ilay programantsika? Way, ka misy an'izany marina moa. Zary ky mbola sahirana mieritreritra cadeau Saint-Valentin ho an'ilay chérie-ako. Zako ky mbola tsy nahazo andao fa hiaraka sika roa hijery. Magazay Baolay natao andrehetra, vidiny mirary, ny tsara indrindra. Aza makany ankafitsony. Toloro fanomezana ny olontianao. Tongava malaky amin'ny Magazay Baolay. Satria tiako ianao. Baolay koa tianao. Si le fromage Labanita est riche en lait, c'est qu'il est riche en calcium. Riche en vitamines B1, B2, B12. Bon pour la croissance, bon pour la famille. En tartine, au petit déjeuner ou en encas, Labanita. Un amour de fromage.
Ny vaovao mahakasika ny trangam-piarahamonina no ankafantsika izao tapany faharoa amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao izao. Mpamosavy vehivavy lehibe iray sahabo 10 taona no nitazon'ny fokon'olona teny am-pantokana io maraina io. Ny aodiaodina nodidina ny fiandrasam-paty iray ity lazain'ny olona fa mpamosavy ity ary nanakorotana ny trano teo amin'ny manodidina. Tamin'ny 3 maraina no efa eniny mponina ny fisian'ny mpamosavy fanadadiana hoentin'ny Arisy Arielo amin'ny sariny Anjara Andriantsoa. Teto amin'ity toeran'ity nahatratrarana sy nitazonana vehivavy lehibe iray tokony ho 10 taona eo voalaza fa mpamosavy. Alina nandritra ny fiandrasam-paty no nahenon'ny olona ny fisiana mpamosavy. Isan'ireo nanatry maso i John rafitantarany vatan-dehilahy 4 vao nahatazony ilay vehivavy lehibe iray. Noho ny matompona andraikitra ny fandriampahalemana ny vonjy, izy no naharay ny fitarainan'ny olona mahakasika ny fisian'olona miaodiao teo an-tanàna. Rehefa niresaka tamin'ilay voalaza ho mpamosavy moa ireto vao mierany fandriampahalemana reto, dia nandray fepetra ny hitazony ity voaroaroa ity ary nanolotra azy ao amin'ny polisy eny an-toerana. Fandray zany misy maty ao atsimotsimo fatratsimo zany fatratsimo nampantokana. Dia tamin'ny 12 alina teo zany efa nisy nahitana le olona miandry faty nahitana azy mandehandeha akaikin'le maty. Dia aveo le olona eo akaikiny tamin'ny 3 nitsofoka anako tanànan'le olona izy. Dia niandry mazavazava tamin'ny 4 le olona vao niantso anahy. Fomba namoahana azy aloha mafimafy ihany fa izy matanjaka zara nahazo ny tontondry fa mavehivavy azy moa dia tsy maintsy miary tena zany fa tsy afaka ikasy tanana vehivavy dia mpamosavy tokoa ary ve ny mponina eto am-pantokana dia resy lahatra, ny mpitandro ny filaminana kosa somary ny salasala. Avy amin'ny manjakandriny ilay vehivavy voaroaroa io mpamosavy, tsy nahitana ody teny aminy, miakanjo fohy ary ny tena nahavarianan'ny olona dia ny tanjany teo am-pisamborana azy. Fazantsika hatreo aloha izay trangam-piarahamonina izay azony faritanytsika atao anatin'ity vaovao ity. Raha ny vaovao voaray mbola tsy voamarina fa iazahany mpanao gazety hitondrana fanadihadiana dia ny sambo rendrika any akaiky ny maro an-tsehatra tsy latsaky ny 3 no maty vokatra izany ary maro be ireo tsy tapopoka. Raha ny fampitam-baovao voarainay miakatra ny rano any an-toerana ary olona manodidina ny 7 no maty amin'izao fotoana izao. Hoentina amintsika rapitso atao ny fotoana ny fampahalalam-baovao ny andinindininy kokoa misimisy kokoa mahakasika izay vaovao avy any maro an-tsetra izay. Eo amin'ny vaovao mahakasika ny tontolon'ny fizahantany kosa ny tombony volaniditra noho ny mpizahantany na ny hena izay tsy izy azy anisan'izy ireo tamin'ny taondasa teboka roa noho izay no miandry ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahantany mampitombo ny isan'ny vahiny mitsidika sy ny fiazonana ny vola miditra iara-iasa ny Air Madagascar sy ny ofisy pirenena momba ny fizahantany. Tatitra hoentin'ny ary misy rakotobe eo amin'ny sariny Yves Chanel. Hatrany amin'ny 770 ny fianan'ny vahiny tonga teto Madagasikara ho an'ny taona 2024. 7,9 sy iray hetsy fotsiny izy ireo no nitsidika raha 5,7 sy 3 hetsy ny taona 2024. Ankoatry ny zava-nisy teto, sakana ny tsy mbola fahafantarany any am-pitan'ny Madagasikara na eo aza ny ezaka efa natao. Anatona ny mpisehatra ny fizahantany any ampita indray paikady Irosona. On s'est rendu compte qu'il y a beaucoup de gens à Paris, c'est quand même notre premier marché. Natsapy zay fa betsaka ny mpandrarany fizahantany varotra ny Madagasikara any Paris izay tsena voalohany antsika no tsy mahalala ny Madagasikara akory. Ohatra hoe rovina ny vanim-potoana ny baleine, ny baobab, eny fa na ny toetrandro misy eto aza tsy fantatra izy ireo. Ilaina noho izay ny fampiofanana an'ireo mpandrahara vazaha ireo. Efatra ka hatramin'ny 9 ny fivezivezena mandritra ny taona any Europe, France mba hampaharitra ny tsena io izay ny 10 isanjato ny miaraka amin'ny La Réunion ka ny 30 isanjato ho an'ny Madagasikara. Etsy andaniny sarihana ihany koa ny mpikirakira ny serasera vahiny ampahafantatra ny Madagasikara. Tapakila anjatony no omen'ny kompania anabakabaka Air Madagascar ny ofisy pirenena misanany fizahantany na ny ONTM ao amin'izay. Teboka voalohan'ny fiarah-miasan'ny rotonta izay nosoniavina androany.
ny kompania malagasy izay anamora ny fahafahana mifaninana ho an'ny sehatry ny fizahan-tany. Madagasikara zany a midikan'izay a tsy maintsy kompania compétitive mba ahafahany destination Madagasikara ho compétitif ny olona rehetrarehetra izay ao anatin'ny sehatry ny tourisme zany a dia tokony aneo an'izay compétitivité zay. Mpizahan-tany vahiny efatretsy mitanjona ho an'ny Madagasikara ho an'ny 12 volana ho avy. Iny vaovao mahakasika ny tontolo ny fizahan-tany iny mamadika antsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena miaramila sy polisy 3 arivo raha kely indrindra no ilana hiaro ny sivily sy ametraka ny filaminana ny Centrafrique raha ny fanambarana navoaka ny sekretera jeneral ny firenena mikambana naloana ireo komite ny fandriampahalemana na ny zingizina ny tsy maintsy andraisana fanapa-kevitra maika i Ban Ki-moon hitsorohana ny fifindramonina sy ny fandraisan'ny vahoaka anjara amin'ny herisetra. Any Ukraine kosa milamindamindra sy ny any Ukraine androany taorin'ny ramandrika sy ny herisetra lehibe indrindra hatramin'ny atombohan'ny fihetsiketsehana manohitra ny fiatondrany ny Viktor Yanukovych 70 mahery zao no namony ainy ny akamaroan'izy ireo dia maty vokatry ny tifitra avokoa ady sy korotana no ny ainantsireny vohitry Kiev ty nandritra ny herinandro maromaro arak'izao hitantsika amin'ny sary zao Kiev izay fohy be ny fanoherany. Efa manomboka kosa tamin'ny ity androany ity ny fifampiresahana diplomatique ministra rarambahiny européenne 3 polonais allemand ary frantsay no efa ny Kiev nanomboka tamin'ity androany ity ary mitady ny vahaolana amin'ny tirarahany toerana ity. Melohan'ny fanaovantsika veloma dia tsy haivina trano fa isan'ireo vaovao lehibe nisongadina tamin'ity androany ity ny fanambarana nataon'ny filohan'ny tetezamita teo aloha ny tsy anekeny ny fanoloran'ny maparazy ho eo amin'ny toeran'ny prime ministre lehibe ny gouvernement ary ny famelany malalaka ny birao politika ny mapara isafidy izay olona heverin'izy ireo fa mety apetraka amin'izay toeran'ny prime ministre lehibe ny gouvernement izay mbola mitoeraka izany ny ajevitra ny amin'izay olona ahitana io toeran'ny prime ministre io ny valin'izay fantanina sy ajevitra izay dia hoentsika atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao hatrany izay ihany koa aloha no mamarana ny vaovao tamin'ity androany ity hangasarana isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany azadonoana rahampitso amin'ny 7 ora sy 6 ny fotoanantsika manaraka atao anatin'ny Viva événement. Felo matomboka.